Ufanapina ireo mpianatra hiatrika ny fanadinana bakalorea dia ampianatra misy 50 sy 200 eo anatin'ny boriboritany fahaenina no omeny jeune team à court d'appui maimaimpoana. Mamitana indrindra ny vaovao mahakasika izay ny namana Volasoa Ravelson. Ampianatra hiatrika fanadinana bakalorea eo amin'ny 50 sy 200 eo no hisitraka court d'appui izay karakarain'ny jeune team etsy amin'ny boriboritany fahaenina. Ho akasiky ny fanadinana bakalorea zao a dia mikarakara koro maimaimpoana ho an'ireo tandora analabaka ny tandora tima eto amin'ny faritra ambomanarany. Andohy ny antony amena moa dia maro ireo ankizy a tsy dia miditra tsekoly na nyty volana marsy iny a dia nararotina mihitsy hoe betsaka ireo ankizy sy afaka andeha vola andeha kolazy any amin'ireny cour maro samihafa ireny ka nampinay zany reo akizy a izay sahiratirana amin'izay a mba anjato an'izay a cora manampo an'izay. Nanomboka androany izany cour izany ary tsy farana raha tsy amin'ny fanomboany bakaloria atanjona ny anohanan'ireo mpianatra rehetra izay voakorotana moa ny taom-pianarana noho ny krizy ara-pahasalamana. Zany a dia aoriana fahafahafahan'ny cora isy a fambezana kely moa zany misy fanatina kely zany trousse complet kely a omenay a reo akizy. Zava-dehibe ho an'ireo mpianatra ny fisiana cour toy izao. Nandesina tany am-pianarana ihany na fa indraindray tsy mafola tany dia afa ihany efa mireraky am-pianarana miara-mamerina eo. Ny tena mahazava-dehibe an'le cour moa zany dia noho ny tsy fahafiana tsara ny revision tany amin'ny klasy ny anarana teo aloha dia hoasahana sahan'le zareo fitenina sy azavaina tsara ny zavatra tsy azo ihany satria firy volana vonzao tsy miana dia zara misy an'ny korito mba hamerenana ny zetria sy ampafantarana ny zetria. Aritra eo amin'ny telo herinandro eo zany cour izany sy aratsevina dia ny 5 ambin'ny folo ka hatramin'ny 23 oktobra izao no anatontosana ny fanadinana bakalorea.